Ye, dia vita soamantsara moa zany a ny projection ny film évangélique Tsotsorimamba. Dia isaorana be dia be anareo izay tonga tsy nisalasala nankafy, indrindrandrindra niara-niombona taminay a, niaraka niaina ny tantara izay tena hoe feno fihetsem-po. Dia isaorana be dia be anareo tonga, dia mankasitraka indrindra, dia mbola anantena anareo a hanaraka hatrany foana. Tahin'i Jesosy. Nirefodrefotra ny tehaka tetsy amin'ny Havoria Anosy rehefa nifarana ny fandefasana ny horonantsary Tsotsorimamba novokarin'ny VDFI ny alahady lasa teo. Afa-po avokoa ireo rehetra tonga nijery. Tena mahafinaritra fa tena efa mahavita film tsara atsika, fa sady film amin'ny ara-pahasoavana ilay izy, dia tena mahafinaritra be fa tohizo a. Voalohany indrindra dia misaotra ny mpikarakara. Dingana voalohany iny a, fa tena nahafinaritra, nahay ny lalao koa, nisy anatra azo a ny amin'ny fiverenana amin'Andriamanitra indrindra indrindra, dia tohizo fa tsara, dia manantena foana ny hitohy hitohy hatrany a ny hetsika ho atao. Fanirinay izany hoe mbola hisy vokatra tsara avoakan'ny zareo koa ankoatran'iny zany, izay koa mba andrasanay. Efa mahay daholo ry zareo ka, matihanina daholo. Na dia hoe misy vaovao hitanay ary dia efa azo atao hoe efa anisan'ny efa mahavoafehy an'ilay ao anatin'ny fanaovana film. Nahafinaritra aloha, tsisy kianina e. Misaotra Jesosy fa mahavita zavatra tsara be dia tsara be le VDF. Irina sy angatahana mba hiampy ireny e, mba hitohy hatrany. Tsotsorimamba moa dia horonantsary ara-pilazantsara mitantara ny fiainan'ny tovovavy iray manana olana ara-pitiavana, nitady vahaolana hatraiza hatraiza ary tonga hatrany amin'ny mpanao fanafody, saingy tsy nahavaha ny olana izany. Manomboka eto dia hisesisesy ny fandefasana ity horonantsary ity manerana ny faritra ary maimaimpoana hatrany izany raha araka ny nambaran'i Andriamatoa Vahatriniaina Rakotomalala, filoha mpamorona ny VDFI. Ny tohiny, ny tohiny izany dia tsy hisy aloha, betsaka ny manontany izany hoe satria rehefa naheno hoe maimaimpoana ilay izy dia betsaka ny manontany hoe aiza ary izany ny azahoanay an'ilay kopia. Tsy hisy aloha izany ny fanomezana an'ilay kopia maimaimpoana ho antsika rehetra rehetra fa kosa misokatra izany izahay ho an'ny fiangonana na na fikambanana te hanao an'izay projection an'ilay horonantsary Tsotsorimamba. Misokatra izany ny fiara-miasa rehetrarehetra, maimaimpoana foana io, tsy misy hoe mandoa vola aty nareo, tsy izay, fa alamintsika fotsiny ny amin'ny fotoana sy ny amin'ny toerana ahafahantsika manatanteraka an'izay.